Lazaina fa mandroso tany an-dalam-pandrosoana. Madagasikara nefa an-dalam-pahababoana. JerBeats.com. Lazaina fa mandroso tany an-dalam-pandrosoana. Madagasikara nefa an-dalam-pahababoana. Ny hafa firenena indray no mahazo vahana. Le gasy kely teritery very fahalalana. Dia tsy mba samy kôzy fa mandefindefitra eny. Anjakan'ny hafa na fitafy na fiteny. Ka tonga izay dia haka reo kely sisa tavela. Ho ataoko sanatria raha ho voafaritra ny lela. Ny omaly tsora dia mamy zava-bitanay ka hatramin'izao ka hatramin'izay anie ka mbola tsisy ny zay tanora mitonde mba anatina mozika mbola mitsaka hatrany tena valeo vateny ka zay zao efa leo anie tsindry azo lena sady misoko indray no mitsanjaka ny arena tsy ekena mila mitsaka ny firenena taranaka mamparanjay ny mandova akivy olombelona tena ka tsisy tonga lafatra mahita tsy maintsy ho solafaka nefa zay Malagasy mbola manantena anjara hoe hiadana finaritra le Madagasikara Gasikara olombelona tena ka tsisy tonga lafatra mahita tsy maintsy ho solafaka nefa zay Malagasy mbola manantena anjara hoe hiadana finaritra le Madagasikara. Fandrosoana lasa niteraka famonoana, ny manao ratsy indray ny safoana, ny manao tsara indray ny lakona diso mandefitra loatra manoloana ny reto sendoatra faly mamaty tambonina fotsiny sady tsy andro ny tsy andoatra miala tsiny fa mangana tsy maintsy mijangana betsaka ny adala am'izao ny nanary ny lambany tsy voasambany ngambany vahoaka hoentina misangany aleo hiodina ny taona fa eto samy ho hitan'ny havany. Fandresena aloha hatreto tô tsy tazana. Le Gasikara kely tô lasa taningazana. Tsy misy ny hamamiana fa mangidy indray no tazana. Very ny hasina maha olona eto an-tanindrazana. Tô nofinofy ihany lay sarom-pahombiazana. Nefa ny fandrosoana tsy natao hifanambazana. Tsy natao hifanerena fa natao ho ady mazana. Ka raiso re ny tanako fa azo hiatsapazana. Olombelona tena ka tsisy tonga lafatra mahita tsy maintsy ho solafaka nefa zay Malagasy mbola manantena anjara hoe hiadana finaritra le Madagasikara Gasikara olombelona tena ka tsisy tonga lafatra mahita tsy maintsy ho solafaka nefa zay Malagasy mbola manantena anjara hoe hiadana finaritra le Madagasikara. Apetrako ny ry misesisesy hampandinika reo latsa-dranomaso lohandroany ho ampanginiko. Mino fa ny aoriana mbola hiova ny tantara ka sandry tsy ho variana fa handova gasy tsara. Ka ny faniriana hahita fahendrena reo hadalana maro soloina famendrena. Anilo izay hizorana ho tonga eny amin'ny tanjona ary ho lavitry ny aizina raha mba te hibanjina. Ô ry fanjakana mba jereo le Malagasy fa zay tô rehefa noana tô fa anana ny basy nefa samy mponina monina eto Gasikara ka tsanony hatreto amin'izay le kolontsaina maramara. Olombelona tena ka tsisy tonga lafatra mahita tsy maintsy ho solafaka nefa zay Malagasy mbola manantena anjara hoe hiadana finaritra le Madagasikara Gasikara olombelona tena ka tsisy tonga lafatra mahita tsy maintsy ho solafaka nefa zay Malagasy mbola manantena anjara hoe hiadana finaritra le Madagasikara.